Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Tompo ô noho ny amin'izao herinandro vaovao izao. Dia mitalaho mandrakariva ny fitarihanao anay amin'ny alalan'ny Teninao. Ampaherezo izahay ara-toroa ny tokony atao. Mitenena Jesoa fa vonon-kiainanao izay mpanomponao amin'ny anaranao Jesoa. Amen. Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Mpitoriteny toko faha-11 andininy faha-4 hatramin'ny andininy faha-8 no mofonaina voalahatra ho antsika androany ry havana, izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izay fatra-pihevitra ny rivotra tsy hamafy, ary izay manahy ny rahona tsy hijinja. Toy ny tsy ahafantaranao ny amin'ny alehan'ny rivotra, na ny amin'ny fitombon'ny taolana ao an-kibon'izay manan'anaka, dia toy izany no tsy ahafantaranao ny asan'Andriamanitra Mpanao ny zavatra rehetra. Amin'ny maraina dia fafazo ny voanao, ary amin'ny hariva dia aza atsahatra ny tananao, fa tsy fantatrao izay ho vanona, na ny teo aloha na ny teo aoriana, na angamba samy vanona avokoa izy roa tonta. Mamy tokoa ny mazava, ary mahafinaritra ny maso ny mijery ny masoandro. Fa na dia ela velona aza ny olona, dia aoka ho faly amin'ny androny rehetra izy ka hahatsiaro ny andro maizina, fa ho maro ireny, izay rehetra ho avy dia zava-poana. Amen. Ray Masina o, manamasina ny amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny Mpitoriteny toko faha-11 andininy faha-4 hatramin'ny andininy faha-8 dia manafatra antsika fa ny fiainana dia tsy fiandrasana ny fotoana lafatra fa fandehanana ny finoana eo amin'ny fiatrehana ny fiainana. Koa sahia mirosoa e! Aza miankina amin'ny toe-javatra. Raha ny rivotra sy ny rahona no jerena dia tsy hamafy na hijinja mihitsy isika satria miovaova ireny. Ny olona be kajikajy loatra dia tsy handroso satria mifantoka loatra amin'izay tsy voafehiny. Ny hafatra ho antsika ao anatin'izany dia izao, Aza avela ho vato misakana amin'ny ezaka na ny fikasana ny tahotra ny ho avy, ny trangan-javatra tsy hanananao fahefana. Ny fanapahan-kevitra raisina dia mirosoa. Fa isika hozy Paoly dia mandeha amin'ny finoana. Faharoa, miasà dia matokia an'Andriamanitra. Mamafy vao maraina ary aza mampitsahatra ny tananao na dia hariva aza. Tsy fantatsika ny fomban'ny rivotra na ny fiforonan'ny aina. Ny tiana ambara dia izao, Andriamanitra no tompon'ny vokatra, isika kosa tompon'ny famafazana. Ny fahombiazana dia vokatry ny fahatokiana an'Andriamanitra izay mahatonga faharetana ao anaty. Koa ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokia Azy fa hataony ho tanteraka hoy ny mpanao salamo amin'ny Salamo faha-37 andininy fahadimy. Ary fahatelo ry havana, araraoty ny andro havelomana. Amporisihana isika hifaly amin'ny taona rehetra iainantsika, kanefa ny fahendrena dia ny mahay mahatsiaro fa hisy ny andro maizina. Tsy natao hampitahotra izany, fa natao natao mba hampiasantsika ny andro mazava, ny fanatanterahana ny herin'ny fahafahana amin'ny fomba mahitsy sy ho voninahitr'Andriamanitra. Noho izany, araraoty ny andro havelomana hanaovana asa tsara, ka na tonga aza ny maizina dia manana antoka fa tsy handeha irery fa homban'Andriamanitra. Noho izany ry havana, ny fiainana miaraka amin'ny Tompo dia tsy fiainana tsy misy fisalasalana na tsisy olana, fa fiainana be herim-po ao anatin'ny tsy fantatra. Mamafaza, miasà, mifalia ary matokia an'Andriamanitra, fa Izy no mifehy ny ho avy izay tsy hitanao. Manàna finoana an'Andriamanitra, Hoy Jesoa, amin'ny Marka toko faha-11 andininy faha-22, Koa sahia, mirosoa e, aza miankina amin'ny toe-javatra, miasà dia matokia an'Andriamanitra, araraoty ny andro ahavelomana. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa izany teny izany. Amen. Hivavaka isika ry havana. Misaotra Anao izay Tompo noho ny amin'ny teninao, izay nampiorina indray ny finoanay Anao. ka hahatonga anay tsy hanana fisalasalana fa hiroso satria efa nametraka ny fiainanay eo am-pelatananao. Tena tsy fantatray tokoa ny ho avy fa ny anio no fantatray ka dia apetrakay feno am-pelatananao ny momba anay manontolo. Amin'ny anaranao Jesoa no ivavahanay toy izany. Amen.